Mahavelom-panantenana ho an'ny fiverenan'i Madagasikara eo anivon'ny vondrona Afrikanina indray ny fanatrehan'ny filoham-pirenena sy tompon'andraikitra ambony avy amin'ny firenena Afrikanina ny matson'ny 20 Jona teny Mahamasina. Manaja lamina mazava tsara ny fifandraisana iraisam-pirenena ka ny rafitra isaparitra manakaiky kokoa ilay firenena tahaka ny hoe voameran'ny ranomasimbe Indiana COI na ny SADC no manapa-kevitra voalohany aloha izay vao miakatra any amin'ny vondrona Afrikanina Union Africain ary faran'ny firenena mikambana ONU. Ny resaka hoe filolanim-bahoaka ara-pomba demokratika amin'ny alalan'ny fifidianana azo antoka eo ihany fa ny tena takiana amin'ny firenena sokajiana fa nandalo krizy politika dia ny fomba sy tetiandro mazava amahana ny krizy, ny fandaminana sy fampihavanana ary ny datin'ny fifidianana. Ho amin'ny Madagasikara manokana dia iny efa niarahana itiny ny fanombohan'ny fikaonandom-pirenena izay tsy maintsy ho fehezina amin'ny fandrafetana lalam-panorenana vaovao. Manaraka izay ny fifidianana filoham-pirenena ny dikan'izany dia mandeha amin'ny lalan'ny fahamahana olana Madagasikara ary efa mahita tsara ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Etsenkilan'izay tsy nisy hoe fidanganan'ny vidim-piainana tsy hay fehezina teto na fitotonganan'ny sandam-bola. Mandeha tsara ny fanakalozana ara-barotra, tsy mitombina ny fanasokajianan'ny Madagasikara hoe firenena anaty krizy. Tsy misy ady an-trano eto, tsy misy milisy mitapy adiana miady amin'ny fanjakana fohy be. Tena lojika be araka izany ny fiverenan'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fifandraisana, fivoriana ary any anatin'ireo rafitra mpanapa-kevitra ao amin'ny SADC sy ny vondrona Afrikanina ohatra. Inona fa misy ifandraisany amin'izany ny fanendrena maso ivoho faraparany teo sy ny dian'ny filohan'ny fanavaozana tany Afrika ary tsapa hoe nanao ezaka manokana teo amin'ny sehatry ny diplomasia ny kolonel Randrianirina Mikael sy ny ekipany. Ny ezaka nandanjalanja tsara fa tsy taitaitra na maika anapa-kevitra. Tena saripady tokoa mantsy ny fifandraisana iraisam-pirenena indrindra ho an'ny firenena sahirana tahaka amin'ny Madagasikara ka tsy vitan'ny tendrom-po tsy mba namana fa tena mila fahaizana sy fahamailona.